Coucou daholo nareo tonga sondray eto amin'ny vidéo antsika manaraka androany tsika dia hijery an'ity look maquillage vaovao ity fetina amin'ny soirée surtout ianao ohatra ka somary misy tache nitaka ianao na panda na mony na panda vokatry mony dia raha ohatra mifarany fa hianatra amahakonan'izany tsika androany somary maromaro le produit ampiasaina sy fondation ampiasaintsika androany fa azakivo fa ao anaty vidéo no anaserovatsika anazy nanankonako ny tacheko amin'ny tarehako karaha tonga an'izao look zao rehefa hivoaka soirée anao na misy lanonana atrehanao kekenao na koa raha zao mihitsy ianao vao manaraka anahy dia azadiny subscribe amin'ny channel YouTube sy ny j'aime amin'ny page Facebook KKB Vara en Facebook KKB Vara amin'ny YouTube misaotra anareo sahady aloha izay efa nanindry ny subscribe amin'ny channel YouTube misy efatra amby fitopolo ianareo dia misaotra manohana sy j'aime sy micommente sy mijery hatrany fa tsy nitsina zavatra ataoko raha tsy eo ianareo misaotra ihany koa ho andreo efatra arivo izay manaraka ny page Facebook arirarira dia mba androso hatrany zany pagetsika zany.
dia zay indray video antsika androany mbola manentana anao foana subscribe ny channel YouTube sy izay amin'ny Facebook raha ohatra ka hoe mbola tsy nanao izany ianao aza dia mi-j'aime mi-comment maneho ny hevitrinao manakihana manatsara dia isaorako anareo sahady amin'ny fanohanana be dia be izay atolotrareo sy fitiavana efa natolotrareo dia manome fotoana anareo indray amin'ny video manaraka hiezaka foana anao ameny tsaratsara kokoa ekeko afa vao manomboka tsika izy be dia be ny zavatra mety mbola tsy mety fa tsy kivintsika fa ezaka foana ameny tsaratsara kokoa sy fahafapo anareo dia misaotra anareo hatrany dia mametraka amin'ny mandrapiresaka indray dia veloma tompoko.